Fata. Rasa lu kan, rasa lu. Netsika video tsika hadino safari. Aí viu essa, mas isso não. Aí não me expressa na praia. Ano sih? Akhirnya berarti nanti nggak dapat tanah. Sige mabot lewe. Taruhan sila. Tadi nak saya bisa buatin. Sana barang. Menaikkan panabe manduai kuda madera pada kasya. Mandonan speed finula saya bapa komunis sama tam fiona tandai. Sini panabaran na tontang yang nomazin dia menapakkan trafik di beani walat selaini telo hamre katakina ni anaswa berapa anasnya berapa saya yang protokol takop tuh na tontang minister apa família yang kampianas ni awan awanak ni fek kona fui ni decret application. Anak-anak pada saya dengan commission de suivi et d'intervention mobile recrutement. Amalina ayer, lovita kina yeu, bayi derenan famia anak ayer. Manme kalau di bakulungan lo saya akan komunis. Bulan tui di servis zero. Ada cipa kerokan tane. Asa terena. Yang ada di bagian atas beloi tak usul, di tarik sekul, research sub, research Cisco, yang ada lebihnya tak dismonate. Asal terima kalau saya tak usunai, sami manokan barang isi kaya tak dismont saya lagi, ufana makisa na isau kita kina isau, affair phone. Pampiana ka, yani futuni num fund fatspano politik. Saya ber pasti mas na panabia. Lifutan, tilai apa kata dalam rosatria, neme misalnya, te si établissement là ici fa ena si fulu sandato établissement de Madagascar dia atau nanti nemi papianas nyaka biasa na yang si fulu sandato ni atau nanti nemi aitana sultena isa ke zone na 2 na 3 na nya chala mafun na nya pandem na nya befuta at mfundo na nundel sama dan sineti tamni fitatanana sini fapadiana na rapa to nanti tutulong fana biasa e fundo ndo pandiana tulo sajila ita fanisa dikatet na no chin na refana plus na pera na politik nisi manapai fana tap chin rara ko chin tumchuan te fatswe tumchuan le pada la krena kais mula se daba fon mula le roof kapata lufon ten fundo na nemi cara manamarkan saya simisi abat ka sindikazanti simisi abat ka politik simisi amaranultuka fa direction collegial u direction yung manapake fek manlo nan sama sana te sawita si saw ya nemi ya mana katana na don ya nemi Kita sekolah ni, evan atolnya ni nyake function rate na ni wante ya dapat ni fudupa sakana na tabuli ramatunis evanis fiona evanis nyasa bita evan atolnya ni borak sabuki eva na pietaka tengamdi faifana am sofiku matso aifana tulta yakuta ramatunis Mandona ni sapa bisa kecil, jadi fana barang saya tu nama tulis
nangataka ny Nehemia miona taminy ny amin'ny resaka hoe aleo izy mivantana no miteny aminay mpanabe ny famalina ireo etaeta maro samihafa. Nanaiky izy satria hitantsika omaly saingy tsy afa-po ny mpanabe manerana ny nosy. Rehefa tsy afa-po ny mpanabe mamerana ny nosy dia mbola mametaka zany izahay ny atao hoe service zero. Mangampiandry ny valiny ao anatin'ny 4 ora. 4 ora azafady. 4 ora azafady. Manao an'izay koa ny any amin'ny faritra atao anatin'ny MMI. Zay ataon'ireo établissement maro isan-tsokajiny. Nisy zavatra voatonona itao dia ny tokony anaovana faran'izay ainga la ny fanasoniavana ny protocole d'accord. Fanasoniavana ny protocole d'accord toy ny natao tamin'ny ministera izay efa miasa amin'izao fotoana izao. Ny amoahana ao anatin'ny fotoana fohy décret d'application. Ny ananganana faran'izay ainga na commission de suivi et d'intervention momba ny recrutement. Ny amalina aingana ireo fitakiana ireo mba hiverena fampianarana. Ary ny amoahana loty anafoanana ny fanendrena ireo maloto efa hita teo ireo. Mba tsy hitenenanay hoe ny directeur, ny chef zako, ny chef Cisco alefaso no dito tompoko ary zay nanao tsy mety sazio araky ny lalàna. Ny drain zerety manana poste de responsabilité technique nanimba ty tontolo ny fanabeazana ty. Alefaso no dity zay nanao tsy mety dia ampiaro amin'ny lalàna. Mandroso fiara-miasa ny MMI. Manokatra varavarana ny MMI amin'ny fiara-miasa saingy tsy fian'ny MMI fa tsy miara-miasa amin'ny tontolo feno zorodiry izahay. Karate ihany sika satria anisan'ny foto-fijoroanay ny tsy fisina kolikoly ny miala ao anatin'ny fahalotona ara-politika dia mangataka izay to alana daholo aloha izany. Raha tena tiana tenena dia ny amin'ny hoe zéro redoublement. Akasika. Mandainky izy raha milaza fa misy zavatra nirahana ny tapahana omaly. Tsy misy nirahana ny tapahana fa zay tapahana no metiny fa tsy nomenoiny akory dia solo tena nanantona anazy zay nangataka eo aminy. Tongeto zay mazava loatra satria mazava ny antsoantsony tolona nanomboka tamin'ny 25 septembre tena Kianja. Miala ny teo aloson'ny firongony miaraka amin'ireo fitakiana zay iraisan'ny mpanabe recrutement ENF, ENS ary CNFP, indemnité de logement, indemnité de cré, intégration ary ny rapprochement de ménage. Raha miaintsika dia tsy misy zavatra spesifika na voafaritra no teneny mombandreo fa nataony kiresaresaka kilaingalainga tany fotsiny hoe alamindamina. Tsisy zavatra nirahana napaka fa tapakizy sy ny tokantranony tany no teneny. Misy fikitiana ny indemnité de logement sy indemnité de cré fa nandeha ny any amin'ny loi de finance fangany misy montant izany sady ao anaty bon de caisse asio resaka mihitsy fa olo-dehibe mpampianatra nety 1+1 égale 2 zany le ty aminay mpampianatra zavatra voafaritra ry mazava reny resahany rehetra rehetra iny sy le phraseny hoe tsy atao fitadiavana seza ny syndicat fiza nitady seza taminao ianao no nakany seza ity zay tsy nitady seza tombontsoa iombonana ho any ny resaka eto dia tsy ahodikodina ny resaka zay le resaka. Ny fanakatonana sekoly ratsy mivaly ny fitakiana anankidimy sy fanadiovana ny ministère. Areto dia miantso mampitandrina ny chef Cisco train mbola manery mpampianatra chef zapy taletsekoly proviseur niza branche ratasy amin'ity ministère ity tsy misy miasa izao fa fitakiana tombontsoa iombonana mipetra tsara miombona zao fitakiana tombontsoa mpampianatra koa ianareo ary isa mitakiana amin'izao zavatra zao. Tsy avaty aminay ny mahatonga ilay tsy mampianatra fa avy amin'ny tompona ndraiky mpanjakana zay na zao ary voava androany voava io androany rapitso tonga dia zay mihitsy manao tamintamy maheraky ny koma hoe verina mianatra daholo. Tsy avaty aminay zay mpampianatra zay mihitsy zay fa tsy isan'andro ny mpampianatra no mitaky fa tia kosa ny fotoana itakina mila mipampiaino tahaka ny nandravonana ny olana an'izy ty aloha tokony andravonana an'izy ty malahelo ny zana-bahoaka zay satria natao an'ny zana-bahoaka ary ho an'le zana-bahoaka ny joronay androany vana ny olana lasay manabe ny zana-bahoaka amin'ny mampanabe anay tsisy olana zany fa rehefa tsy mivany olana
tsy miteny zay menja no tady afaka ifampiresahany zay fa zay tsy ampianatra ratsy ny olana misy ny vahana ao anaty bon de caisse fa tsy verbal na promesse kilaingalangeto satria hatramy voalohany ka hatramin'ny androany mbola kopaka anaty zavona foana ny misy eto ka zay tsy fakahitana no atao ny anay resaka mpanabe 1 plus 1 égale 2 rehefa menanay ny telo hetsina indemnité de logement hitanay anaty bon de caisse rehefa mandeha ny recrutement hitanay mihitsy ndreny ny contrat an'le UNF mandeha ny intégration tena hitanay mihitsy ny tokony misitraka hoe reto mandeha rapprochement de ménage misy mpivady tafasaraka lasa mikambana izany anely izy fa tsy zavatra sarotra tadinoana aloha fa tsy voazao zay no nitaky ny tombontsoa raha meko tantara ianao tamin'ny 3 février nitaky andreo tombontsoa resana androandreo fisamborana ny nataony teo aloha ny FM2 zay fa nanao ny mitafana ny syndicat maro nanao daholo fa ny vokany na tapahana ny karama na samborona onay moa dia nalefa tany anaty violon pendant 8 jours efa nitaky foany zay ary misy force d'oppression rehefa maneho hevitra eto kosa niarana nangana ty fanjakana ty niarany foana ny lacrymogène natongavany zao fanovana zao rary ny sitsy ndra manana dia tanana mba mitetsoroka amindreo mpitondra fanjakana hoe niarana petraka ny fanjakana dao iarana dio iarana vao zay no mahatonga an'izao zavatra zany teo aloha fantatra fa tsy alehany dia anaka ny diany teo aloha ndray ve sanatria vava ny vavao verimomoka ny ezaka ary verimaina ny avizanona sy ny zavatra rehetrarehetra natao fitakina io dia misy afaka atao na zao dia nizao ary misy io afaka atao tonga ao anaty bon de caisse-nay amin'ny 20 volana novambra rehefa ao le finiavana ka ifampiaina fa ny olana eto sady tsy miaina nefa tsy mahay hiato aminay sady tsy mahay nefa tsy miaina misy azo atao eo eo misy azo atao hatramin'ny 20 volana novambra dia misy azo atao amin'ny 2026 raha miresaka izy zay mahay be noho izy afaka manoro azy reo rehetrarehetra tazanao reo manam-pahaizana atao maine ndreo rehetra atao technicien maine fa tsy hoe le miteny fotsiny fa zareo sady arriviste tsy mba mahay miaino zay le mampalahelo eto amin'ny tanàna matoky président syndicat eto anivon'ny VMM ministère ny fanabeazam-pirenena isan'ny nitaky voalohany an'izany hoe fanovana sy asy mpanabe zany ny lycée Jules Ferry nanomboka tao anatin'ireny hoe fihetsiketsehana sy fitakina maro teto amin'ny fanjakana reny ho anareo Jules Ferry manahoana ny toedrarano amin'izao fotoana zao entoko satra betsaka nametraka ny fitenena voalohany indrindra aloha miarahaba mivoaka malagasy rehetrarehetra mijoro eto prof de philosophie monsieur Yanjo amin'ny lycée Jules Ferry ny lycée Jules Ferry ao anatin'izao toy ny fanapahan-kevitra izay nataony madame la ministre zao mikasika ny famerenana ny mpampianatra rehetra eran'ny Madagasikara handray ny asa na reprise de service dia mijoro zay satria tsy na dia eo aza ny fanome toky izay nataony madame la ministre ny laza ary isorana azy manokana ny laza fa voaray ny etaetanareo mpampianatra enonay ny fijaliana izay mahazo any mpampianatra rehetrarehetra kanefa fantatray fa resaka teny ihany le izy fa tsisy pirofo ara-taratasy izay ahafahana mitazona an'izy ankoatr'izay dia efa betsaka ny toky sy fampanantenana nataon'ny mpanao politika hatramin'izay efa imbetsaka ny mpampianatra no nararotina namena toky dia rehefa vetsy nisy ny fanatanterahana an'ireny toky isan-karazany ireny tsisy ny décret d'application dia noho ny tsy fisiny protocole d'accord ka izay lycée Jules Ferry dia mbola miverina ao anatin'ny antsoina hoe zéro service raha tsy misy ny fanaovan-tsonia izay pirofo sy antoka ny fanatanterahana an'ireo zavatra nangatahana ito anatin'ny revendication izay nataona ireo dikan'izay ny fanaovany ramatoa minisitra aingana dia aingana ny soni ihany no anay no antoka sy amerina anay ao anatin'ny asa mariako etoana fa tsy malaina asa zay efa nanaovanay izay l'honneur ny asa-panjakana ny fampianarana fa saingy kosa io fanaovan-tsonia ny protocole d'accord ihany no antoka ifampatokisana satria misy resaka politika moa izy dia matetika mpanao politika misy fotoana mivadika fanta raha ho an'ny lycée Jules Ferry manokana izay le hoe service zéro zay manomboka zao mandra-paroviana mety azo heverina ve ny fiverenan'ny fampianarana atoatra entoko ho anay lycée Jules Ferry na dia androany ihany aza na rapitso ara ny vitasonia ny protocole d'accord mipetraka ny fanarana rehetrarehetra dia miverina miasa zay ihany satria tsy hoe zay araka ny teneniko teo no tsy mazoto asa fa noho io zavatra io tsy mipetraka mahatonga anay mbola mitaky
an'izay fanaovana an'izay sonia izay. Zany hoe miankina amin'ny fanaovana sonia mihitsy ve ny fiverenareo miasa sa hoe misy hetsika hafa raha ohatra ka tsy manao an'ilay sonia izy? Miankina amin'ny fanaovana an'io sonia ny protocole d'accord io ny ahafahanay miverina miasa aingana dia aingana. Makasitraka So dia hoe misy afatra ho an'ilay aman-dreny. So dia hoe misy afatra ho an'ilay aman-dreny. asa raha ohatra misy afatra ho an'ilay aman-dreny. Sao dia afaka toizinao? Ie. Amaranako any resaka koa mitodika amin'ny mpianatra sy ny ray aman-dreny ao amin'ny lycée Jules Ferry ny tenako. Mariako aloha voalohany indrindra fa nanomboan'ny fahatapahany fampianarana atao amin'ny lycée Jules Ferry dia tsy avy aminay mpampianatra. Teo ireo korotana tamin'ny andro nitolona izay nataony imonat sy ny rehetrarehetra izay nisian'ireny lacrymogène sy isan-karazan'ireny nahatonga anay tsy afaka nanatanteraka ny asa tao aminay. Satria tao anatin'ireny zany betsaka ilay fitsokana isan-karazany makeny amin'ny faritra faravohatra. Fa ankoatr'izay amin'izay dia teo ilay fitakiana ihany koa ka mangataka fiara entana firaisan-tsaina amin'ny iray aman-dreny ihany koa zahay eo amin'ny lycée Jules Ferry hanampy anay amin'ity resaka tolona sy fitakiana ataonay ity ihany koa. Satria zanaka iaraha-manana ireo ankizy ireo tsy manana tanjona tompoko izay ny hamodika ny zanaka malagasy fa saingy noho ny tsy toerana sy ny situation misy ny mpampianatra dia lasa mihena zany ny motivation na ny fahavitriana aminay mpampianatra koa dia manentana antsika izay voalohany indrindra ho tony sady ihany koa mba hiaraka anio firaisampo sy firaisan-tsaina aminay mpanabe ao amin'ny lycée Jules Ferry.